Isatana kosa de misy hatrany ireo fampisehoana tanterahana rehefa tapitra ny fanadinana mpanjakana bakalorea. Miavaka anetsika izay karakarainy sampana tanora kristianina zandriny eo anivon'ny FJKM Andrainarivofasoavana sy ny FJKM Amboy Miaramandroso amin'ny Rapitso amin'ny enora arivo. Anafakanao, io no hanarana ny entina nampitondrana ity isika ity. Tanterahana Rapitso arivo ao amin'ny kaja maintsona tsahamanitra ny fampisehoana anafakanao karakarainy FJKM Amboy Miaramasoandro sy ny STK Zandriny ao amin'ny FJKM Andrainarivofasoavana. Fampisehoana izay iarahana amin'ireo tarika fantadaza amin'ny fiangalianan'ny gospel toy ny TGC, ny GMMC sy ny Singers of Jesus. Efa vonona tanteraka moa ireo mpikarakara ny hetsika. Fanomanana dia tena efa ao tanteraka ny fanomanan'ny fiangonana miaraka amin'ny fiangonana FJK Ambony Miaramasoandro Tempon'ny Malala miaraka amin'ny STK Zandriny avy eo Andrainarivo Fahasoavana. Efa vonona tanteraka manentana tsika rehetra izay afaka nanatrika somantsara ny fanadinana bakalorea mba hiara hisaotra an'Andriamanitra, hiara hifaly amin'ny hetsika tanterahan'ny fiangonana hanafaka anao. Hiavaka ity andian'ny faharoa amin'ny hetsika ity satria ao Tsahamanitra no anatanterahana azy, izany hoe natao amin'ny sehatra malalaka kokoa raha tao amin'ny FJKM Andrainarivo no nanatanterahana izany tamin'ny heritaona. Efatra arivo ariary ny vidimpidirana eny amin'ny super musique Analakely, Nectar akady tapaka, ary eny an-toerana mialohan'ny fampisehoana no ahitana ny tapakily raha ny fantatra. Ny tanjony hetsika moa zany de fantarana ho amin'ny fantarana ny fiangonana FJKM Ambony Miaramasoandro Tempon'ny Malala zay any ambanivohitra ao anatin'ny synodopartany arivo avaradrano. De ny tanjona ihany koa zany fifaliana vita baka fiderana an'Andriamanitra izay tanterahana ao Tsahamanitra araka voalazantena. Finavinaina aharitra adiny telo ny fampisehoana. Izy ny fiaraiombonana isanany fitaterana ao aorian'ny fampisehoana amin'ny vidiny mihoatra kely no ny sarandalana mahazatra fitaterana izay ahasana an'Antananarivo renivohitra miainga avy eo Tsahamanitra ka mandalo amin'ireo faritra samihafa hatrany Itaosy, Ambohimanarana, Ambohimangakely sy ny hafa koa.